Aleloia! Voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany no ijoroako vavolombelona aminao eto. Ny anarako moa Sera Liza, fiangonana misy ahy Amboasary Ambohimahasoa, any ambanivohitra kelin'Ambohimahasoa any anaty ala any no misy ahy. Niditra an-tanàna ny malaso ary dia rehefa niditra tao an-tanàna nisy anay izy ireo dia hoe vonoy ary dory ny trano kanefa tsy nahadoro tsy nahavita na inona na inona izy fa izao za leo an'ny fohem-basy mipoapoaka isan'andro isan'andro na andro na alina satria amin'ny alina anay dia mananika any amin'ny rihana fahatelo ary dia asiana vato ny daboka ary dia any ambony any no mivavaka ary indraindray dia any am-piangonana tonga koa izy miditra tanàna dia tahaka an'izay tonga tamin'ny alina izy tao amin'io fotoana io ary dia hozy izy hoe vonoy daholo ny ao an-trano ao, tsy mahazo mamono olona hoa amin'ny anaran'i Jesosy. Ary dia nalefany amin'ny basy mipoapoaka dia misy fofom-banja miditra any anatin'ny trano, tsy zakako intsony hoa Jesosy zao fofona vanja zao, dia mivavaka, nivavaka ihany aho zany aho hoe alefaso Jesosy Mickaël fa za tsy afaka mivoaka any, Mickaël asivo miady amin'izao olona ao an-drindrina ao zao, ary dia tena tsapako mihitsy aho, henoko mihitsy fa miady aminy izy hoe hay hozy izy tena misy olona zany, tena misy olona hafa ao zalahy hozy izy, tena andao tsika hiroso, andao tsika hiroso, tena misy olona hafa zany, tena tsy fantatro mihitsy izay mamely ahy eto, tsy haiko izay miady amiko eto, ary latsaka teo ny moarany aho, moara izany dia misy hety kely, misy paingotra, misy vola, ary misy tandroka ihany koa mirakaraka tahaka an'izao, nilatsaka teo ary dia izany nandoro an'izany fanafody izany aho, rehefa maraina ny andro dia izao nideraina Jesosy aho, dorako tany andrindrim-piangonana any Moara. Aleloia! Zany no nambara dia voninahitry Jesosy irery ihany a! Aleloia mahereza. Aleloia!